Didi tsy azo ivalozana iny didy navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana iny hoy ny ankamaroany ny mpanao politika isany amin'izany ny solombavam-bahoaka Ramatovolola Rairsoa avy any anivo ny boribory tany faheneny ao anatin'ny kommuna tamin'Arivo renivohitra. Nambarany ihany koa fa dia tokony avy amin'izy ireo no amoahana ny anaran'ny prime ministra noho izy ireo maro anisa. Toy izao ny hevitra ity solombavam-bahoaka ity. Ninninna moa zany a didy avoakan'ny HEC dia tokony a hanaiky an'izay daholy a ny olona rehetra, satria araka ny lazaina foana fa ny didy avoakan'ny HEC a dia tsy azo ivalozany. Fa aminay kosa dia ny fanatanterahana sy ny fankatoavana an'izay zany zao a no dingana tokony ho atao. Raha ny voalazan'ny HEC zany zao a dia mivoaka avy ao amin'ny anteny miera-pirenena ny mambra ny prime ministra izay tokony apetraka amin'izao manaraka izao parabatonga ny fikarakarana ny fifidianana manoloana an'izay rehetrarehetra izay zany a dia tokony verina ao amin'ny anteny miera-pirenena avokoa ny depute 50% andinika sy hijery akaika ny fanatanterahana ny artikla fa 450 ny fanatontosana zany a mba hahafahana mametraka ny prime ministra. Ny fotoana dia name fepotoana ny HEC anatanterahana an'izany rehetra izany na eo a ny fandravana ny governemanta sy ny fananganana ny governemanta. Amiko izany a dia tokony ho tratra izany fepotoana izany satria ny antony a fifampiresahana ihany a no zava-dehibe ao anatin'ilay izy. Dia rehefa mifanantona ny solombavam-bahoaka 50% dia tokony zavatra mivoaka ao anatin'izay. Tokony tsy hisy tsony a ny korotana, tokony tsy hisy tsony a ny fitaomana olona eny an-dalambe. Fandao amin'izay sika hiverina any amin'ny anteny miera-pirenena hiaraka andinika izay tokony ahasoany firenena, satria ny marina isika mitaky fifidianana ary isika tokony androsany amin'izany hoe fifidianana anatin'ny fitoniana izany